Miarahaba anao manaraka ny météo an'ity anio ity. Raha ny sary amin'ny zanabolana ho an'ny androany dia tsy marin-toerana hatrany ny habaka ho an'iny ilany andrefan'ny Nosy iny. Raha ny ilany atsinanana kosa indray dia ny varatraza amin'ny ankapobeny no mandrafitra ny toetry ny andro. Raha ao anatin'ny 3 andro ho avy dia mbola hitoetra hatrany izay varatraza izay ho an'ny ilany atsinanana, somary ho maina kokoa araka izany ny andro ho an'ny atsinanan'ny Nosy iny, fa ny ilany andrefana kosa indray dia vinavinaina mbola hanoram-baratra hatrany. Raha mahakasika ny androany kosa, androany faha-9 volana janoary dia mbola mitoetra hatrany ny fampitandremana mahakasika ny fahabetsahan'ny rotsakorana ho an'iny ilany andrefana sy atsimo andrefan'ny Nosy iny. Voakasik'izay ny distrikan'i Toliara voalohany sy faharoa, Sakaraha, Morombe, Betioky Atsimo, Benenitra, Ankazoabo ary Ampanihy. Voakasik'izay ihany koa ny faritr'i Androy. Vinavinaina hahatratra 50 hatramin'ny 100 milimetatra moa ny rotsakorana ao anatin'ny 24 ora. Entanina hatrany araka izany ny mponina amin'ireo faritra voakasika ireo mba ho mailo hatrany amin'ny loza mety haterak'izay fahabetsahan'ny rotsakorana izay ary hanaraka tsy tapaka ny mety ho toetry ny andro sy ny toromarika atolotry ny tompon'andraikitra eny ifotony. Raha hiverenantsika ary mahakasika ny mety ho toetry ny andro an'ny rahampitso maraina dia hanorana miatoato any morontsiraky Antalaha, Ambatosoa sy Analanjirofo, Andrahona, mety hanorana tandrifin-drahona vitsy ny faritry Melaky, hisy ihany koa ny orana tandrifin-drahona ny morontsiraky Sofia sy Boeny, Andrahona moa ny ankapobeny, ny ilany atsinanan'ny afovoan-tany ary koa ny ilany afovoany atsinanan'ny Nosy iny. Somary hifandimby kosa ny rahona sy ny masoandro any amin'ny faritra sisa. Raha ny tolakandro kosa indray dia mbola hanorana malefaka hatrany any morontsiraky Antalaha, Ambatosoa sy Analanjirofo. Hanorana tandrifin-drahona mety arahan-kotroka ny faritry Melaky, Menabe ary ny tapany avaratry Atsimo Andrefana. Voakasik'izay ihany koa ny distrikan'i Ambanja sy ny ilany andrefan'ny faritra Sofia. Hisy ihany koa ny oran-tandrifin-drahona vitsy ny faritra Atsimo Atsinanana sy ny distrikan'i Taolagnaro. Ny ambiny moa dia hifandimby hatrany ny rahona sy ny masoandro. Ny maripana ho an'ny andron'ny rahampitso, 14 hatramin'ny 29 degre ny afovoan-tany, manodidina ny 31 hatramin'ny 33 ny ilany atsinanana, raha toa ka 33 hatramin'ny 34 kosa ny ilany andrefana. Raha ny atitany avaratra andrefana moa dia hananika hatrany amin'ny 36 degre celsius ny maripana ambony indrindra. Raha ny andron'ny alahady kosa indray dia mbola vinavinaina hitohy ny oram-baratra ho an'iny ilany afovoany andrefana sy atsimo andrefan'ny Nosy iny. Hisy ihany koa ny oran-tandrifin-drahona vitsy ny faritra Vatovavy, Fitovinany, Atsimo Atsinanana. Ny oram-baratra ihany koa ny faritr'i Sofia sy ny faritra Ambatosoa. Ny ambiny moa dia hifandimby ny rahona sy ny masoandro na somary andrahona amin'ny ankapobeny ny ilany atsinanan'ny Nosy iny. Ny maripana ho an'ny andron'ny alahady, 14 hatramin'ny 28 ny afovoan-tany, 31 hatramin'ny 33 ny ilany atsinanana, manodidina ny 32 hatramin'ny 33 kosa ny ilany andrefana, manodidina ny 35 degre moa ny maripana ambony ho an'iny atitany avaratra andrefan'ny Nosy iny. Raha ny alatsinainy kosa indray dia somary ho maina amin'ny ankapobeny ny ilany atsinanan'ny Nosy, andrahona amin'ny ankapobeny ny ilany atsinanana iray manontolo, andrahona vitsy na hibaliaka ny masoandro an'iny ilany avaratra andrefana iny, fa ny ilany atsimo andrefana sy afovoany andrefana kosa dia vinavinaina hisy ny orana tandrifin-drahona mety arahan-kotroka indraindray. Ny maripana ho an'ny andron'ny alatsinainy, 14 hatramin'ny 28 ny afovoan-tany, 31 hatramin'ny 32 ny ilany atsinanana, ny ilany andrefana moa dia manodidina ny 32 hatramin'ny 34 ny maripana ambony. Mananika hatrany amin'ny 36 kosa ny maripana ambony ho an'iny ilany avaratra andrefan'ny Nosy iny. Izay ny météo ho an'ity anio ity, manome fotoanana ho an'ny rahampitso indray. Veloma tompoko.